Manakory aby itsika rehetra any an-tokantrano any sy any amin'izay toerana mety ahitana ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity. Mahakasika an'ity toetry ny andro ity ary dia tsara manamarika fa ny hafanana aloha no tena mibahan-toerana amin'ny ankapobeny. Ho hita taratra izany somary misongadina kokoa aty amin'iny afovoan-tany manontolo iny raha toa ka ny any andrefana sy ny avaratra andrefana moa dia efa fantatsika fa efa mafana hatramin'ny izay. Hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny andian-javona na ny zavon-tany amin'ny ankapobeny aty amin'ny faritra sasantsasany aty amin'iny afovoan-tany sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy aty. Somary mandrandraona ny ampahatelon'ny avaratry ny nosy, mety hanana tarifindrahona kely izany manamorona ny Maroantsetra sy aty amin'ny Antalaha iny. Ankoatra izay izany dia masoandro mibaliaka no tena iban-toerana. Tolakandro kosa indray dia mbola izay masoandro mibaliaka izay aloha no tena mibahan-toerana amin'ny ankapobeny ao amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Aty amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany no somary ahitana rahona mitsitokotoko ary ihany koa aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Raha ny tombatombana mahakasika ny maripana ho an'ny rahampitso alakamisy dia manodidina ny 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, mafapana hatrany. Morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 30, morontsiraka andrefana 28 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Raha ny mafana indrindra. Ho an'ny rahampitso dia any amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana 36 degré celsius, manaraka azy ao Antsohihy 35 degré celsius. Ho an'ny zoma kosa indray ary dia mbola hita taratra amin'ny alalan'ny fandalovan'ny rindrin-drahona any atsimon'ny Nosy hatrany aloha ny fisian'ny andian-javona vao maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny atsimo atsinanan'ny Nosy hatrany. Mandrahona aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Ambatosoa, Analanjirofo ary aty amin'ny Sava iny. Tonga aty amin'ny manodidina Nosy Be izay mety arahana tandrifindrahona ny vao maraina sy ny takariva. Ny ankoatra izay dia mibaliaka ny masoandro. Maripana ho an'ny zoma, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny mafana indrindra. Morontsiraka atsinanana 28 ka hatramin'ny 30 hatrany, morontsiraka andrefana 29 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Any amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana hatrany no misy ny mafana indrindra, 36 degré celsius any Beroro any, Maevatanàna 35, Antsohihy 35 degré celsius. Tohiantsika mankany amin'ny sabotsy no hamaranantsika izay mahakasika ny toetry ny andro izay. Misy tandrifindrahona vitsy aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsinanana, Analanjirofo, Ambatosoa ary faritra Sava. Somary mandrandrahona hatrany aloha aty amin'ny manodidina ny Antanimelaky sy Bongolava ny ilany andrefan'ny Vakinankaratra aty. Fa ny ankoatra izay dia masoandro mibaliaka no tena mibahan-toerana. Na izany ara dia mbola mafampana hatrany ny andro amin'ny ankapobeny raha ny maripana no resahana, manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, morontsiraka atsinanana 29 ka hatramin'ny 30 degré celsius, morontsiraka andrefana manodididina ny 30 ka hatramin'ny 33 degré celsius eo mafana indrindra, ary raha ny manerana Nosy hatrany aloha jerena dia mbola any Beroroha mafana indrindra 35 degré celsius, manaraka azy ao Maevatanàna 34 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.